Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 28 oktobra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 29 oktobra taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina na izany na tsy izany aza anefa dia entanina hatrany ireo mpiandriaka sy ny mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina foana rehefa eny an-dranomasina eny. Ho an'ny toetry ny andro, morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Tombanana hanorana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina ny morontsirak'i Sava. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja 1.3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona mahalana ny vao maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Mpanontsana an'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboma. Hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hananika 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. Adim Mpanontsana an'Onjabe ny ranomasina, haavo ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim Mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim Mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Babaomby. Anorana tandrifin-drahona indrindra ny alina amin'ny manodidina ny Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tafakatra 28 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Babaomby. Ho tonona adim Mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.